أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. غي نمنا أدزين إنرو فتونغا أمنا غيو ni full farani amni volana Ramadan amni iro karazana atsarana izendesen ari iro asavana maro pamnan sallallahu alayhi wa sallam arakan fanambarana azu avi amni mamatika Aisha radhiyallahu anha isdiana no ezaka tamni iro fanpuan tamni full farani Ramadan amni izay timtuv amni izay nataony talohany izany tamin'ny izany hoe amin'ny ero roapolo voalohany. Ary mbola niteny mamatsika Aisha radhiyallahu anha fa paminany sallallahu alayhi wa sallam idha dakhala al-ashr rehefa miditra ny folo farany amin'ny volana Ramadan shadda mi'zara iatany ny fifandraisana amin'ny ero avadiny wa ahya layla ary velomin ireo alanazy wa ayqadha ahla ari ifazini iyan koa ireo fianakaviany. Raha tambatra ireo fanambarana makaska any fanompoana izay nataony paminany sallallahu alayhi wa sallam tamin'ny izany alla izany dia au ny sala au ny famakena Qur'an, eo ihany koa ny adhikri ary al-istighfara والدعاء ari ni finanana dako nan dako nan suhuri amni marain kanu izan ripin naman izo ful faran ramadani izo dia tena fahasambarana lehibe ny fahatatarana azy satria amni alla rehetra amni izay iaignanao dia ireo alla anakifolo amni famarangana ity Ramadan ity no tena alla tsara indrindra amni andro ienana, ni tena alla tsara indrindra amni andro anatin'ny taona ka tokony uvelumna izany amni fanompoana Allahu Jalla wa Ala. No izany mitsangana magnatanteraka salatu at-tarawih ary koa ampio izany amni izay vitanao amni salatu at-tahajjud ary amni salatu al-witr ary mamakiany Qur'ani amni alla miaraka amni adh-dhikr amni ro karazana adh-dhikr maro samihafa ary at-tasbih maro samihafa sin fiderana Allahu Jalla wa Ala ary manova istighfara maro amni izo ful faran Ramadani izo astaghfirullah zao mangataka familankeluka amnao tumpo Allah subhanahu wa ta'ala ary manova ad-du'a mangata amni Allahu Jalla wa Ala amni izay irinao ary amni iro ratsy izay atauranao mangata fiarovana amni tomponao Allahu Jalla wa Ala. Yuzan no zavatra izay tokony utazomna amni izo ful farany Ramadani izo. Ary anisan'ny fanompoana lehibe izay tanterana agnatin'ny folo farany Ramadan dia ny al-i'tikaf, ny fipetrahana agnatin'ny masjid manokana ny fotoana rehetra amin'ny fanompoana Allahu Jalla wa Ala. Ary ny olona dia miditra agnatin'ny i'tikaf rehefa miditra ny folo farany Ramadan ary mbola azon'olona atao izany any aoriana raha izy mila iditra agnatin'ny i'tikaf satria ny fotoana tena fohy indrindra ny azo anaovana al-i'tikaf dia ny fidirana amin'ny maraina ohatra mivoaka amin'ny maraina na miditra ariva mivoaka amin'ny ariva manaraka izany hoe eo amin'ny 24 heures mahazo ny atoandro ary koa mahazo ny alla. Ary ny tena tsara indrindra dia ny fanaovana i'tikafu izy anakifolo complet marina fa al-i'tikaf dia tanterana ani agnatin'ny masjid ani agnatin'ny tranony Allah subhanahu wa ta'ala fa izy dia tsy atao an-trano satria Allah azza wa jalla nivola wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Ary anareo aza mifandray manao firaisana aranofo amin'ny vadinareo ianareo rehefa ianareo manao i'tikaf
itikaf aiza nambaran Allah almasajid ani amni amasjid ni fanafana itikaf anisan fanpona libe ize tukuni utazumna mafi amni izo full farani ramadani izo mazafawas fa angatin full faran ramadan iray amni iro alam ni full faran ramadan no miss ni laylatu alqadr no aling ni laylatu alqadr no zan de tukuni iyeza kan tsiraray amni fanpona ize vita mandita ni iro alaro amni izemba uvo surata izi utatan laylatu alqadr mba aazuni asavana libe pamnan sallallahu alayhi wasallam izin vula tadafna ro izini aling laylatu alqadr amni full farani amni ramadan arizinten tadafnaruni laylatu alqadr amni impera amni full farani amni avulana ramadan nuizan tadafna izi amni allani afareki amropul telo amropul dimi amropul Arifit Ambropoul, Arsiv Ambropoul, la nuit de 21, 23, 25, 27 et 29. Yo nufton izeta davna ni Laylatul Qadr. Allah Azza wa Jalla izin vula Laylatul Qadr khairun min 1000 shahr. Ni fan ponga izena to angatin aling Laylatul Qadr. Sara mi watan fan ponga na to tangatin arif vulana izana ralarna bab matata ani amni val pul tona mayer izana 80 ans plus ni fan ponga izana tono angatin Laylatul Qadr sara mi wotan izan reta izana to angatin val pul tong mayer zetsmis Laylatul Qadr amni sala amni ninam nero karazana fan ponga na to angatin arpamna sallallahu alaihi wasallam izintin man qama Laylatul Qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi izin tangana amni fan ponga amni izan alin ni Laylatul Qadr izan amni iman arko amni fat isan amni fampanantenanga na peta kani Allah fafaini Allah ni fautanga nazariyeta izai falasa ari anisan dua izai tukun atau amni izan alla izan dia ni izai napenarin pamnan sallallahu alaihi wasallam tamni Aisha radhiyallahu anha den miten manawe Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni kam yazara larana baf mano fan pona mar amni izo full farani ramadani izo fa andeiti ramadan katukuni iyezaka amtumbun fa vitanaw naw ari iyataka ek amni varienga arkon turmasu ari iyezaka zaka o ani amni tumpo Allah jalla wa ala ba ahas ni asafana amni iti full faran ramadan aazun familan kelka famtsurana amni afbe arkwa aazuni indafoni Allah كإيد أمني بغديسة أسأل الله عز وجل أن يوفق الجميع لما يحبه ويرضى وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت.